Sehatra ny teknolojia avo lenta namoaka finday avo lenta kanefa takatry ny fahefan'ny vidin'ny Malagasy. Ny Orange Madagascar izao no natao dia entina mpiroborobony ny sehatry ny internet eto amintsika ary natao ihany koa ho fanentanana ny rehetra ho liam-pandrosoana liam-baovao anatin'ny fampiasana ny ity tontolon'ny internet ity. Nampahafantana tamin'ny fomba ofisialy moa ny fivoahan'izany finday avo lenta izany. Ny fanapahariana ny internet ao an'ny maronis amin'ny alalan'ny finday, io ny fanambina apetraka ilay mpandrara eo amin'ny sehatry ny finday sy internet Orange Madagascar. Ao anatin'ny fanataterana izay fanamby izay indrindra dia namoaka ny tolotra Orange Cliff ity mpandrara eo amin'ny sehatry ny serasera sy fifandraisan-davitra ity. Araka ny fanazavana voaray, nandritry ny fanolorana tampompo ofisialy dia tolotra vaovao ity ary teza mifoibany Orange etsy amin'ny hitony Orange etsy akorondrano dia ny Orange Cliff no finday hika farany amin'ny teknôlôjia. Nampidirina ny teknôlôjia 3G ary miodina amin'ny alalan'ny Firefox OS. Aujourd'hui on fait encore mieux puisque aujourd'hui on a Cliff, donc la boîte de téléphone à 119 milliards. Et quand on dit internet à portée de main avec Cliff, ça veut dire que pour ce prix-là, vous avez le téléphone, mais aussi un forfait de data 250 mégas pendant 3 mois. Efa nivoaka eny an-tsena izy ity sy nanomboka ny 10 lasa teo. Ary amidy amin'ny hividin'ny zaka amin'ny fahefan'ny be sy maro satria dia mitentina sivy arivo sy ray alina sy ray tsiary arimony izay izany. Sady finday afaka anaovana antso, SMS ary internet ity tolotra Orange Cliff ity. Mora ampiasaina kanefa manaraka ny hikafarany amin'ny teknôlôjia amin'ny alalan'ireo application ho maro samihafa misy eo amin'ny Orange Cliff.